Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Vao 10 taona monja i Yves Kerrigan dia nilatsaka ho matilo tao amin'ny sambo anankiray ho any Amerika. Indray alina rehefa teny am-pandehanana raha mbola sondry tory izy dia taitra tampoka satria nisy antsoantso tao an-tsambo nampifo ny olona rehetra satria misy revo mahery. Ny fo avokoa ny matilo rehetra. Samy niomakomana satria nanomboka nitsoka ny revo mahery. Indreo izy rehetra nilahatra ary nandalo teo anatrehan'ny lehilahy anankiray izay nampisotro azy zava-mahamamo mba tsy ho raiky tahotra eo anoloan'ny loza. Noho ny tonga teo amin'ny anjaran'ny Yves Kerrigan dia tsy nentina indray ilay vera feno toaka ity zazalahy kely. Fa iza ny anaranao? Ho ilay kapiteny tezitra. Yves Kerrigan tompoko? Hoy izy. Tsy maintsy mianatra ny misotro ianao, hoy ny kapiteny. Tsy mety ho lasa matilo mahery fo sy feno fahasahiana ianao raha tsy misotro zava-pisotro mahamamo. Miala tsiny tompoko, hoy ilay kely. Aleoko re tsy misotro e. Kanefa na izany aza manome toky anao fa hanome fahafahampo anao amin'izay rehetra ataoko. Mahafoloa ianao, hoy ilay kapiteny, ka tsy maintsy faizina. Zao dia mandehana ianao miakatra ery amin'ny andrin'ny sambo ambony ery ary tsy mahazo mialena ianao mandritry ny alina tontolo raha tsy maraina ny andro. Dia lasa tokoa ilay kely nanatanteraka izany tamin'ny tahotra sy ny ovitra. Noho ny tonga ny maraina tony ny ranomasina. Nibaiko azy ilay kapiteny ka nasainy nidina teny amin'ny andrin'ny sambo ilay kely. Nefa tsy namaly sady tsy nidina vokatry ny tahotra sy ny atsika namirifiry izay namely azy. Rehefa nampidinina Yves Kerrigan dia indro fa notolorana zava-pisotro mahamamo indray. Kanefa hoy Yves Kerrigan tamin'ilay kapiteny hoe: "Ry kapiteny o, avelao re ilaza ny antony tsy sotroako ty zava-pisotro mahamamo ty e. Fa izay mantsy dia sambatra tokoa izaho sy ny fianakaviako. Taty aoriana nefa dia nanomboka ny sotro toaka ny dadako izay matilo ihany koa. Mamy mandrakariva izy isan'andro ka tsy nanome vola ho anay mba hamety sakafo. Noho izany dia voatery tsy maintsy nivarotra ny tranonay izahay. Ary noho ny farany dia tsy nody tao an-trano intsony dada. Ary ny reniko dia maty ny alahelo." Talohan'ny nahafatesany dia nanafatra neny mba tsy hisotro toaka mihitsy. Ary izao no afatry neny hoe: "Anaka, raha tao mpanota ianao, aza manaiky." Mankatoy izany afatry neny izany atompoko. Nangina tsy nahateny ilay kapiteny. Toana ny fony ary noraisiny teny amin'ny sandriny Yves Kerrigan. "Aza matahotra ianao ilay kapiteny. Zazalahy kely maty hidera tokoa ianao. Tazomy hatramin'ny farany ny afatry ny reninao. Ary ianao, raha tao mpanota, aza manaiky." Oabolana toko voalohany 10:10. Tarika Giovanni. Lalandro tena samihafa manoloana izao sy anao, iray lalantsara sady makany amindray. Lalantsara sy mahasoa, lalantokana ihany koa, io no lay lalantery sy sarotra izay makany amindray. Iray kosa lalana izay makany amin'ny afobe, lalambe izay malalaka tena be ny mpandeha. Izay volisatana-no tompo marika lehibe, miafara amin'ny fahaverezana fahafatesana.
no izoranao risakaizao mbalazao fafatesana kosa ve zay ilay lalam-piainana lalan-terino araina fa izany no fiainana lalan-tsara zo antoka mahasambatranao mandehanaka matoky ijereany jesoty izy tantananao atrany ka de mahery zare utody so andanitra izany ty aizare no izoranao risakaizao mbalazao fafatesana kosa ve zay ilay lalam-piainana lalan-terino araina fa izany no fiainana lalan-tsara zo antoka mahasambatranao mandehanaka matoky mijereany jesoty fizitantananao atrany ka de mahery zare utody so andanitra izany ty samihafa manolona izosianao iray lalan-tsara sady makany amindray lalan-tsara sy mahasoa lalan-tokana ihany ko eno lay lalan-tery sy sarotra zay makany amindray miarabantsika rehetra manaraka ny fandaharana eto amin'ny feo ny fanantenana singanina manokana amin'izany ny ankizy satria fotoana natokana ho antsika ny fotoana toy izao enoy tsara ary ny tantara izay atolotra antsika rakizy dia tadidio tsara ny lesona izay azo avy amin'izany fitsipika mampiasa voankazo tantara narindra ny anitra nirina arivony andrenisanao any samina naritiana zoanitra ary fanjaniaina manjeraka makaleo mampititomany mihitsy sisi fa ina mahatonga andritezitezitra be ohatran'io manahoana aloha sisi manahoana hoy tena reraka mihitsy ananenjika andry sisi tsy akandriany aminareo tsony ary efa mianatra raha ohatran'ireny foana ny ataondry hoy fa ahoana toma fa misinny rehefa mandalo ao amin'izareo dia miaraka makaty ampianarana izay androany somaly tonga dia nritana be sisi tsy miandry akoriny fa tsy azoko mihitsy ny finna mahazo andry mahasositra ka ny olona ao an-tranonay tsy tiako fa tsy misy miaino amihitsy rehefa mba miteny ako aso dia sady tezitra sisi no miteny dia tsy miaino ny olon-dehibe ndray andro izay arany soratako tamin'ny taratasy ngeza be ny zavatra tiako tenenina rehetra sy zavatra angatahako rehetra fa tsy nisy namaky angamba satria tsy misy valiny angatra amin'izao ay ve zany
azay vo mampiasa zavatra nataonynay ny ao aminareo de tsy misy manahirana sisistoma mihitsy. Inona zao zany trikena? Fitsipika mampiasa voankazo zany. Inona koa dikan'izany fitsipika mampiasa voankazo zany? Eno ndraso fatataraiko aminareo azy. Kena ahoana tompoko? Avy kely anie ianao azafady fa misy zavatra resantsika e. Ka zange mbola maika berina eny nga tsy mety atao manaraka leo resako. Avy vetivety moa e. Avy de mba hitondray inona reny voankazo misy ao moa? Hitondray ray ao hitondray ray ao an-dakozia ao Eny ary neny ndraso fa ho avy aneny Aiza? Ity misy zavoka akondro ao fa le akondro netiko aloha fa le zavoka mbola tsy masaka. Ay, mety ity ka. Avia reto alohako eto ianao eto ianao no mipetraka fa iresaka kely fotsiny tsika. Vetivety satria laniko ty voankazo ty akondro ty de vita ny resaka ifanaovantsika. Ka maninona raha hoanina aloha ny akondro iny de rehefa lany vo miresaka tsika sy neny. Zao mihitsy mety ka manjary mandany fotoana be. Ianao nga tsy mainka andray ka. Tena maika be ary zay indrindra mantsy ka zao ametraka fanontaniana aminao de mihinana voankazo ndraimbava. De aveo ianao miteny ny valiny fa neny kosa mitsako miadana an'le voankazo ao ambava de manatelina de manontany indray neny de mihinana an'le voankazo de miaino ny valiteninao de ohatran'izay hatrany hatrany mandra-palan'le voankazo e. Mampime koa zany ka alefa soary le resaky niny inoy tsara ary ono ary Kena. Eny tompoko. Manahoana ny fianaranao zao? Anao fanadinana fifindrana kilasy mantsy nareo amin'ny herinandro. Efa nanao famerenana ary neny fa manahirana ange de le taranjakady sy malagasy efa mezaka ihany fa ohatrany tsy mety mahay mihitsy. Zay ihany ve ny tena manahirana anao? Ohatrany tsy mety kory neny le alika mipetraka ao ambadiky ny trano ao aiza veko amin'ny alina tsy misy atoriana fa mivovo be foana le izy. Tena tsy mahita toro mihitsy nefa mba te hifomaraina hianatra leso. So de mbola misy zavatra afa tianao ho tenenina? Ny stylo akokory neny mba tiako raha le mandeha tsara reny fa tsy le maizamaizina rehefa noratany. Reraka benga ny masokory neny indraindray de mila kahe vaovao ray koa ary neny anaovako fampiasana ty an-trano. Reko tsara zay Kena. Misaotra anao ny teny azany rehetra zany sady lany koakondro. Tsy ametraka fanontaniana tsony ianao koa maiky. Vita aloha ny androany fa andinika tsara ny teny rehetra nylazainao teo neny de hitantsika eo ny anatanterahana azy. Misaotra neny Ira manao ny sisi falifaly mihitsy angendry izany manao ny Kena? Salamo. Tena faly be mihitsy ny fa misy miaino amin'izay ao an-tranonay. Tsara kosa zany manahoana daholinareo? Manahoana daholina? Falifaly be fijeriko anareo zany ka misy miaino ny sisi de faly mahafinaritra iry mijery andry falifaly ohatran'izao sisi
nampiasa an'le fitsipika mampiasa voankazo nganareo. Ie, za koa lasa mampiasa an'izany fitsipika izany. Izany hoe mihaino tsara izay lazain'ny olona ami'resaka amiko afa tsy mainka fotsiny anao fanamariana na hitsikeran'le olona. Rehefa tsy tiako ny teniteneny dia modiko tsire tsy manao an'izany tsony afa mihaino tsara dia mitsako voankazo tsara dia mihaino indray dia lasa misy mihaino koa rehefa miteny. Tsara kosa andramiko any e. Zany ony fotoa ma vao zange fa manao an'izany foany. Ao fa andramako. Oe. Misy lesona tokoraka izy raisitsika amin'izany tantara izany satria azontsika atao tsara ny manatanteraka an'izany. Izany hoe manatanteraka ny fitsipika mampiasa voankazo. Dia midika ihany koa izany hoe manokana fotoana hiainona ny hafa. Dia afaka mametraka fanontaniana dia mihaino tsara avy eo. Zao koa ngeraka izy ny zava-misy e. Tsy ho fantatra ao mihitsy izay ho ao an-tsain'ny olona anankiray raha ianao foana no miteny. Tsy afaka hiaino ny hafa ianao na hiaino any dada sy neny raha tsy mihaino tsara azy ireny. Farany Jesosy rakiziny nanome ohatra tsara indrindra ny amin'izany fahaizana mihaino amin'ny paharetana ny teny rehetra tenentsika izany. Oka izany sika hianatra izany toetra tsara izany. Mahaiza mihaino dia ampiasao ny fomba rehetra ahatonga anao ho tia sy mankafy mihaino ny hafa. Dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray.
awr manolotra ho anao feon'ny fonantenana. mirabanao amin'ny alalan'ity onja-peon'ny feon'ny fanantenana ity indray ny mpiaramianatra ny tenin'andriamanitra aminao Elion Andriamitansoa. Manasanao ary hiaraka hivavaka amiko milohan'ny hanokafantsika indray ny tenin'Andriamanitra. Raha ny azeny an-danitro misaotranao izay no ny tombontsoa omenao anay indray afaka mianatra ny teninao mandray tombontsoa fahalalana fananarana avy amin'izany. Angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy ny fanohanana ratsaina ara-panahy ary ny fafana mifantoka tsara mba hatakatra izay tianao lazaina aminay amin'ny alalan'ny teninao. Amen. Ny Baiboly na io tenin'Andriamanitra io dia boky natao ho antsika ho amin'ny toe-javatra tsirairay miseho amin'ny fiainantsika. Aka ohatra vitsivitsy isika rehefa tratra ny fanahina ianao dia afaka mahatoky tsara ny torohevitra izay omen'Andriamanitra avy amin'ny teniny. Anisan'izany izay voasoratra ao amin'ny Petera 2:5-7. Petera 2:5-7. Apetrao aminy ny fanahinareo rehetra. Tsy ny fanahiana sasantsasany ihany fa ny fanahiana rehetra fa izy no miahy ianareo. Izay rehetra natoky izany teny izany dia nahazo toky ary afaka niantehitra manontolo tamin'Andriamanitra ary tsy diso fanantenana mihitsy rehefa nametraka ny fanahiny manontolo tamin'Andriamanitra. Azonao andramana koa izany. Raha sendra voafitaky ny olona ianao satria eto amin'ity tany ity dia be dehibe ny mpamitaka dia misy hery omeny ny tenin'Andriamanitra anao. Ao amin'ny Salamo 8:5-8. Zay no ohatra raisintsika. Salamo 8:5-8. Aona ny voalaza ao, tsara ny mialoka amin'i Jehova noho ny mialoka amin'olona. Tsara ny matoky an'i Jehova noho ny matoky ny mpanapaka. Ny toe-javatra tahaka an'ireny ny famitahany hafa anao dia mampianatra anao hatoky ary tsy hatoky afa-tsy Jehova. Rehefa kivy ianao dia manana teny hoentina mampahery anao koa ny tenin'Andriamanitra. Andinga io raisitsika izay voalaza ao amin'ny Salamo 8:7 hoe Salamo 8:7 tamin'ny andro ny tarainako dia namaly ahy ianao, nomenao fahasahiana aho ka dia nisy hery ny fanahiko. Misy tokongy ny fotoana izay mahaketraka, mahakivy, maharesy tanteraka ny tena. Jehova dia manome toky fa raha mitaraina aminy ianao dia mamaly ianao avy hatrany izy. Manjary anana hery indray ianao hiatrehina ny toe-javatra ary tsy hoe hery fotsiny fa Andriamanitra no manome anao vahaolana manontolo eo natreny olana izay tsy hitanao ny vahaolana mikasika an'izany raha tsy nivavaka ianao. Ny tenin'Andriamanitra dia mampianatra antsika atoky azy amin'ny fotsika rehetra fa tsy ankina amin'ny fahalalantsika. Ahoana voalaza ao amin'ny Salamo 8:5-5. Salamo 8:5-5. Matokian'i Jehova amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalànao. Maneke azy amin'ny alehanao rehetra fa izy andamina ny lalanao. Ny olona mahatoky izany tenin'Andriamanitra izany dia tena mahita amin'ny fomba azo tsapahy tanana mihitsy ny fidiran'Andriamanitra tsehatra eo amin'ny fiainany. Ary misy fiadanam-po tsy mbola misy tahaka an'izany omen'Andriamanitra izay rehetra manaiky azy amin'ny alehany rehetra satria izy no andamina ny lalany dia milamina ny sainy. Raha sanatria hitanao fa difotry ny olam-piainana andavanandro ianao dia manana teny mazava tsara
antso mazava tsara ho anao jesosy vaolana mivantana ao Matteo 7:20 izao nolazainy makanisa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mahavesatrentana fa izaho no anome anareo fitsarana. Andriamanitra ny no miteny an'izany. Nandretsika lany andro mampiasa saina mikaroka vaolana atsy sy aroa rehefa tsy mahita izay vao miazakazaka miatsivojy amin'Andriamanitra. So fa tsy Andriamanitra mpandatsa izay mitady azy ny Andriamanitsika. Vonina ny andray antsika amin'ny fotoana rehetra izy. Makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mahavesatrentana. Ho anao izay mahatsiaro trotraka sy reraka vokatry ny faratsiana izay mitobaka to tahaka ny tsy hitanao intsony izay anaovana azy, misy fiantraikany be loatra eo amin'ny fonao sy ny fiainanao, izay ny antso ataon'i Jesosy makanesa ty amiko fa izaho no anome anareo fitsarana. Anisan'ny tombontsoa lehibe amin'izany rehetra izany ny fahafahana mizara ny tombontsoa izay azo vokatry ny fanandramana natao niaraka tamin'Andriamanitra. Ary vokatr' izany mahatonga ny mpanao salamo miteny eo amin'ny salamo 150 manao hoe ny vavako hitoro ny fahamarinanao sy ny famonjenao mandrakariva fa tsy fantatro ny isany. Ho antsika izay tapa-kevitra fa ampiatra ireo torohevitra omeny tenin'Andriamanitra ireo, hianatra ny atoky izay voalaza ny tenin'Andriamanitra, dia milaza marimarina aminao aho fa tsy ho fantatrao ny isan'ny fitahiana sy ny tombontsoa izay azonao zaraina amin'ny hafa vokatr' izany. Ka dia manasa anao izahay mba hazoto hianatra ny tenin'Andriamanitra, hampiatra ny torohevitra omeny ny tenin'Andriamanitra fa tsy hanenenanao velively izany. Amen. Jacqueline. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube. AWR feon'ny fanantenana.
tanora mandray andraikitra mitondra fanantenana falymiaraba ny tanora rehetra mpanaraka ity fandarana manokana natokana ao antsika tanora ity kanefa koa ankafiziny ray aman-dreny maro miaraka aminao ny zokinao Elion Andrea Mitanso. Manana vahiny mpiara-miasa isika izay hitondra vaovao mahafaly ho antsika rehetra izay voafatotry ny zava-mahadomelona kanefa te hiala amin'izany. Ny anaranao namana Razafindrokoto Andreo Tsimirodo Kristian. Antsony olona ho koa hoe dodo ho an'ny olona tena akaiky, rodo ho an'ny mpiara-miasa sy ny manodididina, ary Kristian ho an'ny sarababe-bahoaka. Mety antsonanao daholo zany reo namana dodo. Anarana daholo reo anarana. Ya, i dodo moa zany ana Kristian dia tanora niaraka hatran'ny mbola kely zahay. Dia nafinaritra fa tafahoana indray ary manana zavatra tsara zio zarenantsika mpiaino izy. Inona ary no entinao namana Kristian? Zavatra tsotra sady atao hoe tsotra ve fa manana ny lanjany angambany dia momba ny fidorohana zava-mahadomelona. Izy io dia zavatra fomba tsotra nefa mahomby ary mandritra ny adiny roa monja dia tsy tia fofona sigara intsony ilay olona na tsy tia toka intsony ilay olona, tsy tia rongony ary tsy tia paraky. Averiko kely raha azoko tsara ilay zavatra ataonao zany miaraka amin'ireo mpiara-miasa aminao dia fanampiana ireo olona voafatotry ny zava-mahadomelona, paraky, sigara, rongony, toka kanefa te hiala amin'izany. Dia ao anatin'ny adiny roa monja ny fotoana ilaina zany ahafahana manampy an'ilay olona dia adiny roa monja dia afaka. Fangamba kosa olona zay efa vonina ny te hiala zany le izy zay indrindra. Mariako eto fa ho an'ny olona zay efa nanapa-kevitra ny hiala no azotsika ampiana. Ho an'ny olona zay tsy mbola tapa-kevitra kosa dia afaka manao izy aloha ny fanaony. Honoa efa nisy ve ny fahombiazana zay hitanareo teo amin'ny fanaovana an'izay asa izay afaka mijoro vavolombelona ve ianao? Raha ny fahombiazana aloha anisan'ny nahitana fahombiazana betsaka indrindra sy avo indrindra ity fomba nampiasaina ity. Satria mahita hatrany amin'ny
5 isanjaton'ireo zay niala no afaka zany hoe 5 isanjaton'ireo olona zay te hiala am'le fatotry ny zava-mahadomelona zany a ka nanantona anareo a dia afaka tamin'izay fomba ampiasainareo zay afaka tanteraka misy amin'izy ireny aza efa nalany 4 paquet na sigara isan'andro fa nafoiny hatreo ny sigara ahoana ny fomba isehoany zany eo amin'ny olona anankiray zay lasa mahafoy an'lay izy aorinan'le adiny roa tonga de hita eo no eo ihany zany eo no eo ihany zany hoe misy poinkitihana ao anaty sofina ao ivelan'ny sofina de any amin'ny tongotra avy eo a tsapaina testena ozytsika ozy ny vazaha ilay sigara dia rehefa vita ny testa na io fofo sigara io aza atosony lavitra be ry amin'ny anary fa tsy teny fofona sigara foiny eo tsony izy mety misy mietreritra amin'ny mpiaino antsika hoe fomba majika ve zany sientifika ve zany sa inona le izy io a dia fanambarana méthode maromaro misy ny tandrefana misy ny tatsinanana misy ny planina 5 andro zay efa fanaontsika adventiste hatra zay nakambana izy ireo ary efa nitambatra ireo a de nahitana zay vokatra zay inona ary loha zany ny tsara ho fantatra amin'n'itian'io ety ny zavatra tiako ampitaina amin'ny mpiainontsika aloha androany a dia hoanao zay vonina nanapa-kevitra fa te hijanona amin'ny fifoana sigara fisotroana toka finanaparaky ary ny fifoana rongony natahoanao zao fandaharany zao tapahony hevitra ao fa vonina anampy anao zahay anampy anao amin'ny herinay rehetra tena asa masina be le asanareo namana kristian lasa ny saiko eto hoe inona ny antony mahatonga ny olona anankiray a na tanora izy na lehibe izy a tafiditra amin'ny zava-mahadomelona izy io a tsy de hoe ditra na tafiditra ilay olona tao na adalàna fa fandrika ary amin'ny mahafandrika azy zay a mety hotratrany fandrika io na ianao miaino a io na izaza ao miteny zao azy mety hotratra ao noho izany a mila fantatsika hoe ahoana no fomba atao rehefa tratrany fandrika ny olona ray fa mialohan'izay aloha hoe inona le fandrika azo lazaina ve ny karazana fandrika mety mahatonga n'le olona ho voafandrika ny fandrika ao anatin'le izy a de misy an'reto zavatra anakoro reto misy ny atao hoe lavage de cerveau ao anatin'ny fidorohana zava-mahadomelona tena le hoe fanasana tsy do mihitsy na hoe matrakazy ozy ny vazaha matrakazy médiatique ohatra publicité ohatra dokam-barotra zany de misy koa ny atao hoe illusion ozy ny vazaha na magie ozytsika malaza azy tsotsotra kokoa satria misy magie ataon'lay zava-mahadomelona ao mahatonga anao tavela ao anatin'lay fidorohana ahoana ny fomba isehony zany hiditra amin'ny lafiny voalohany aloha ny atao hoe matrakazy a de tsotra be aka ohatra anankiray a ataoko hoe artiste zany angamba de amin'ny artiste zay a mamoaka hira fa hira faran'zay tsy misy dikany no avoakako de mangataka eo amin'ilay fampelizam-peo aho hoe iny mba alefasokely hirako maraina mandra-parivan'ny andro na averimberina matetika avery matetetika indray andro any ianao na tianao na tsy tianao mampirina trano na mafabirao ianao a isioka ny niriny na de tsy tianao azy niriny ia tena mariny zany ary ndraindray ny hira renao farany no entinao matory aza zay indrindra hira efa miverimberina zay zany a efa effet psychologique zany le izy effet psychologique zay zay ny lafiny anankiray de sahala am'izay no ataony sigara io hoe misy publicité ataony amin'ny sigara sahala amin'ny marla boro de olona vehivavy tsara tare mahafinaritra be no avoakany eo mifoka an'le sigara de mamoaka an'le setroko anako boribory sy hoaniny reny de izy anao hoe andray mahafinaritra be izy zany misy makany amin'ny dokotera ianao any amin'ny médecin chef any amin'ny hôpitaly mifoka sigara médecin chef
renrehetra reny de matrakazo daholo makany ampianarana ianao ny mpampianatra mifoka sigara de davarangany ary izy mifoka sigara toy izy anao hoe tena mahafinaritra am jereny ty zavary ty reny zany anao atao matrakazo rehefa mile dafaperako anatin'ny saitsika reny de tonga ny fotoanany adolescence avy anao anandrana hoe mba anandrana kely anankiray hoe za zay le fandrika iny le fandrika iny le fanandramana kely tizy anankiray iny raha azavaina am fombaava zany ho antsika zay mpiaino any ambany vohitra any indrindrandrindra le dokam-barotra amin'ny endriny samihafa zany le matrakazo miverimberina le izy zay mamatrakazo azy a mety mandeha am radio a mety mandeha amin'ny alalan'ny televizion a mety namana koa manao azy a na olona manana ny maizy azy eo amin'ny fiarahamonina misy antsika tahaka ny mpampianatra na ny dokotera na ny olona akaiky anao de voasarika anao anandrana de zay zany mahavoafandrika an'ilay olona anankiray de tafiditra izy mety koa le antsoina amin'ny teny vahiny hoe pression des amis fanereny namana tsy fanerena mivantana fa fanerena kolaka namako rehetra any ampianarana na ny mpiara-miasa amiko mifoka daoly de manjary atakatahandralahy raha tsy manao tahaka ny ataony karazana matrakazy am fomba hafa zany dokam-barotra am fomba hafa miendrika fanerena zany zany rehetrarehetra zany zany mety mahatonga ny olona anankiray tafiditra ao anatin'le fandrika de rehefa tafiditra ao anatin'le fandrika izy zany zay le andininy voalohany ny andininy faharoa le lazaiko hoe magie teo na illusion rehefa nandray lay tizy voalohany ianao de zay le lazainay hoe nitelina bibidia kely tsara fanahy ao anatinao ao any an-tsaina any fa tsy tena hoe misy le bibikely fa any an-tsaina any ohatrany misy nitelina bibikely ara-tsaina any anatinao any io bibikely io a ny sakafony nikotina sakafony ny sakafony de nikotina moa zany poizina ao anatin'lay sigara ao anatin'le sigara anisan'ny poizina anatin'le sigara anisany maromaro ny ao fa ao anatin'ny sigara de misy poizina 4 zay manimba fahasalamana avokoa ny 50 amin'ireo de miteraka homamiadana nikotina zany de miasa ahafahanao miankina amin'ilay sigara atrany atrany lasa dépendant zany ianao lasa tsy mahazo aina raha tsy misy an'le izy de zao ny fipetraka le nikotina rehefa nifoka tizy ray voalohany ianao de mikalme anao satria nahazo ny sakafo le bibikely ny problème ny olona rehetra sa mana problème daholo sa manana olana avokoa ao ny Nicolas ny Frébus ny sakafo andavanandro ny fitaizanan'izy eo daholo totsika hoe amina tsasaky ty trano ty ny avon'ilay problème fa ho an'ny mpifoka sigara rehefa tsy mahazo nikotina n'lay bibikely ao anatin'ny kibony ao de manao tapazy izy aiza miakatra midona am plafond le problème de mifoka sigara izy de miverina am'lohany le problème de mieritreritra izy hoe namako manampy manamamano ny olako ilay sigara rehefa mifoka sigara de afaka mifantoka amin'ny asa koa any ampiasana ianao zany miasa ianao ampiasanao de nona le bibikely de avy aiza de midona am plafond le problème anao foka sigara anao de ohatrany hoe mahay mifantoka ianao rehefa avy mifoka sigara nefa fandrika zany zay mahafandrika azy de zay koa ny fety rehetra sany rehefa mamonjy mariazy ianao mifoka sigara alohany anomboan'ny afindrafindrao de mivoaka dao ny mifoka sigara aloha tsisy fety mandeha miaingy eo raha tsy voky aloha zahay de miaingy aizao de tonga ndray le mifoka sigara vitany mahazo doziny izy de matory de manao fety ampilaminana ianao de ohatrohatry zay zany ny fandehan'le fandrika le ho magie zany hoe maka ny toerany mahanamanao azy izy ohatrany hoe verinao namanao izy zany de tsy mahafoy azy ianao satria raha vo tsy misy azy ianao dia tsy mahazo aina ary tsy misy ninona mandeha njara ataonao zany hoe tsy marina zany le hoe mararya raha tsy mifoka tampoka na koa hoe tsy zavatra mety ho vitako zany hoe karazana lasa mivadika ao areti-tsaina mihitsy zany le izy ny sigara de tsy mbola voaporofo fa raha siantifika fa mahasitrana aretinandoha na mahasitrana koaka na mitsabo ny aretina hafa zay mamely anao satria
tsy mbola nisy manam-pahaizana afaka nanam-pirofo fa fanafody nisy gara ia dikan'izay zany tsisy fomba hahafana manamarina ny antony foana sigara afa-tsy zay fandrika izay zay fahazarany ratsy zay de lasa miankindoha aminy ianao a dia tsy manaiky izy raha tsy miaraka amin'ny foana ianao vao mavita zavatra zay raha azoko tsara ia zay indrindra le izy zay zany mahafandrika ilay fidoroana zava-mahadomelona sahala am'izany ihany koa ny toka ny paraky ny sigara ny rongony fa ny fahasamihafany sigara sy ny rongony fotsiny a ny rongony aingampiasa kokoa noho ny sigara zany hoe mandaitra aingana kokoa amin'ny olona anankiray zany no sigara aingana kokoa ny fiasany de zay mahatonga ny olona mamorona sary ao an-tsainy hoe raha zavatra mipita rano amin'ny arabe de lazainy fa reny rano be io fa iveriny fa satria ny sainy zany efa vodona de hafa ny fahitan'ny masony de zavatra hitany fahitany andavanandro raha fitina aloha zay rehetrarehetra zay de inona no azon'olona zay na namana Kristian famitinana azy a tsotra ny miala sigara stoka ary paraky sy rongony fa mila fantatra fotsiny hoe fandrika io fanasana ati-doha io efa fantatrao zay de fantatrao milalaka izy roanao hoe aiza zany lalana tokony alehako ary azo ialana zany le izy azo ialana zany tsy misy fiatraikany ara-pahasalamana mihitsy na kely azy tsy misy na de kely azy fiatraikany tsara ny misy fahasalamana azo no azonao rehefa miala ianao ia sady salama ianao a no afaka mitsitsy ny arabola tsara indrindra fa am'izao andro efa misarotra zao am'lafi ny fitadiavany onao namana Kristian mbola hitony fiarahantsika eto manaraka inona no entinao indray manaraka mahakasika an'izay ny zavatra eto manaraka dia mikasika indray ny amin'ny ireo ankizy zay efa tafiditra tao anatin'ny fidoroana saingy tsy fantatry ny ray aman-dreny de misy vahaolana omena ho antsika zany hoe misy torohevitra alefa afataratsika ny fitondrantenan'ilay ankizy afatarana hoe tafiditra tiana tsy satria manafina zareo matetika manafina izy matetika enoko fa na lehibe sika na tanora na ankizy na mpanabe de samy liana amin'ity fandarana manokana fanafahana amin'ny zava-mahadomelona ity ao anatin'ny adiny romonja na de mbola itoy aza ny fandarantsika manaraka dia inoko efa betsaka sahady amintsika mpiaino te hifandray aminao zany de azo ny larana telefona azo no omena ve ny larana telefona azotsika ifampiantsona 034 12 532 93 034 12 532 93 misy larana hafa ve 034 68 792 72 034 68 792 72 inoko fa nahasoatsika izay resatresaka fohifohy zay ny rahana tamin'ny namana Kristian a dia araroty ny fahafahana miala aingana amin'ity zavatra mamatotra atsika ity sady tsisy ilana azy no miteraka aretina mety hiteraka kansera mandany vola de misaotra indrindra namana Kristian manao mandram-peona vetivety retsika zany a amin'ny manaraka indray mankasitraka tompoko mankasitraka namana ely aho misaotra tompoko ray ny fakampana fefeotsy anjady reo fandrika mahamay zay magnintona ny fo satria mifono tombotso nefa fantatro ireny fa tsy sitraka arovire ity foko malemy ndrao ao devo babony tsy atsiaro anao fenony
fanahy azonay manavaka ny famarinana sy ny sandoka AWR zay lay onjany fanantenana alaoviroanay ray ny aizy mitatao tsy ahafahanay mandeha eo aminao fa manako na fijery tsy ahenoko anao miteny nefa fantatro ireny fa tsy sitraka ny teninao no jiro anazava sy ho fanilo ny tilalana izay ho ale feno ny fana vazonay manome ireo avanay tsy mba manana ny feo ny fanantenana ny teninao no jiro anazava sy ho fanilo ny tilalana izay ho ale feno ny fana azonay manome ireo avanay tsy mba manana sy ireo namanay tsy mba manana faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana finaritra ry mpiaino namana manasanao hanohy ny fianarantsika ny amin'ny valisoan'ny olona mahatoky amin'ny fitantanana ny fananany tompo ny lohatenodiny antsika dia manao hoe nataonao inona ny volako miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy asehon'i Jesosy mialoha ao Mateo 5:20 ny zavatra hitrango ao amin'ny fiangonana alohan'ny iverenany sary telo no anehoan'i Jesosy ny toe-javatra hitranga ny voalohany dia mpanan-karena iray nandeha any an-tany lavitra nomeno tantanany mpanompony ampahindrena ny ampahany sasany tamin'ny hareny izany sary izany dia maneho izay andrasan'Andriamanitra amin'ny olony ny amin'ny fitantanan'izy ireo ampahindrena ny fanomezany ino ny fahamarinana ara-baiboly raketin'io fanoharana nataon'i Jesosy io andeha vakintsika io tantara io Mateo 5:20 andiny 7:40 ka hatramin'ny 7:20 Mateo 5:20 andiny 7:40 ka hatramin'ny 7:20 fa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny olona iray izay efa andeha ho any an-tany hafa ka ny antson'ny mpanompony dia nanolotra azy ny fananany koa ny anankiray nomeny talenta 5 ny anankiray 2 ary ny anankiray 1 samy araka ny fahaizany avy dia lasa nandeha izy ary niaraka tamin'izay dia lasa ilay nandray ny talenta 5 ka nataony varotra izany dia nahazo tombony talenta 5 koa izy ary toy izany koa ilay nandray ny 2 dia nahazo 2 ho tombony fa ilay nandray ny 1 kosa dia lasa niady ny tany ka nandevina ny volan'ny tompony ary noho ny ela dia tonga ny tompon'ireo mpanompo ireo ka nampilaza azy ny amin'ny volany matetika no iverintsika fa ny talenta sy ny fanomezana dia zavatra voajanahary toy ny hoe faiza mihira faiza mifandray amin'ny hafa sy ny sisa efa voajanahary eo amin'ny fiainantsika ireny mihoatra lavitra noho ireny nefa ny fanomezan'Andriamanitra izao ny soratan'ilay mpanoratra Christian Ellen White ao amin'ny boky ny Testimonies for the Church boky voalohany takila fa 7:70 hoy izy naseho aho fa tsy azo amin'ny fahafenoany ny fanoharana ny amin'ny talenta io lesona manan-danja io dia nomena ny mpianatra mba ho tombontsoan'ireo kristianina velona amin'ny andro farany ary ireo talenta ireo dia tsy maneho fotsiny ihany ny fahafahana amin'ny toroteny sy mampianatra amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra
miatra amin'ireo arenara-nofo izay nankin'andriamanitra amin'ny vahoaka ny ho fanoharana io. Inona moa ny lazain'andriamanitra tamin'ny mpanompo tsara ao amin'ity fanoharana nataon'i Jesosy ity? Ary nahoana andriamanitra no miteny hoe midira amin'ny fifalian'ny tomponao? Inona ny dikan'izany teny izany? Andeha raha tsika mamaky ny 20 Matio 5:20 Ary no nanatona ilay nandray ny talenta 5 dia nitondra talenta 5 koa izy ka nanao hoe tompoko, talenta 5 no natolotra ao aho, indro nahazo tombony talenta 5 koa aho. Hoy ny tompony taminy, tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky, natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka amin'ny be, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Ary no nanatona koa ilay nandray ny talenta 2 dia hoy izy, tompoko, talenta 2 no natolotra ao aho, indro nahazo tombony talenta 2 koa aho. Tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky, natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka ny be, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Mety hevitra isika fa betsaka kokoa ny talenta tombony andrasan'Andriamanitra amin'ny mpanompo nomena talenta betsaka, ary izay nomena kely dia kely koa no andrasana aminy. Asehon'ity fanoharana ity fa tsy marina izany fiheverana izany. Hitantsika eo fa ilay nanana talenta iray no tsy tafiditra tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Aoka isika tsy hisahirana hitady izay asain'Andriamanitra taon'ny hafa. Ny zava-dehibe dia ny fanompoantsika azy amin'ny fanomezana omeny antsika, na be izany na kely. Tsy ny habetsaka ny fanomezana no misy lanjany, fa ny fahaiza-mitantana sy ny fahatokiana no andrasan'Andriamanitra amintsika. Inona ary no avalinao ny fanontanian'Andriamanitra aminao manao hoe nataonao inona ny fanomezana nomeko anao? Isika tsiraray avy no mamaly izany fanontaniana izany, sady izay koa no isarantsika androany. Manantena mbolo tafahoana aminao ao amin'ny fizarana manaraka ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Femon'ny Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaim-poana ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.